Kolo FM manolotra ho anao Very Fanahy, tantara nosoratan'i Aloka Tefson. Ho lalaovin'i Faly, Rakoto, Sinezy. Miaraka amin'ny Antsaravaka, Lina, Yanita. Mandray feo, Sanda Ratovinarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manatontosa, Djihad. Tonga izay araka ilay resatsika omaly ry Ramasy a. Ay, eh, dia reto, reto avokoa ny zavatra ilainao. Dia eny e, ty nentiko nanaraka aty koa moa izany ramatoa vadiko e. Ah, eny ary, eny ary. Tsy ho lava resaka intsony aho fa atombokontsika ny tafa eo amin'ny masina. Ay! Ka izao aloha, apetrao etsy ilay akoho sy ilay toaka gasy. Eto no apetraka, eto. Eh, eo. Ay. Dia ianao kosa ramatoa, ramatoa iza moa raha tsy mahadiso e? Norovola tompoko. Norovola tompoko ny anaranao an? Norovola fotsiny ka. Hay ve e! Norovola fotsiny izany. Eh. Mipetraha etsy nareo mivady fa hiantso ny masina isika mba hanatrika eto. Eto? Dia ny vola iray tsy mivaky ihany koa mba apetraka eto azafady e. Hay, eto? Ie. Ao fa apetraka eto ary ty. Eo. Fantoka daholo ary an. Eny tompoko, eny tao ary. Masina. Masina e. Masina. Miantso ny anaranao izay mba hanatrika an'izao fangatahana izao. Tonga eto ireto mpivady ireto satria manana ny zavatra mba iriny ho tanteraka eo amin'ny fiainany. Masina osy. Tsy inona akory izany fa ny hahazoana zazalahy. Eny, hainao soamatsara izany ry Masina fa mba ambarao anay. Inona no tokony hataonay? Ambarao osy. Ambarao. Masina ianao. Tsy mitsahatra mijery zavatra ao anatin'ny fitaratra ilay rangahy no mamadibadika ireo karazana ody eo anoloany ireo. Dia indraindray manandrana ilay toaka gasy nentinay ary mandraraka kely amin'izany amin'ireo ody ireo ihany koa. Masina. Misaotra anao ry Masina fa mazava. Tena mazava izany. Misaotra indrindra. Izao an. Ah, eh, eny Ramasy, hein? Ahoana hono e, hein? Somary tsembotsemboka ihany aloha. Eny hoa, hein? Efa naseho amin'ny masina daholo ny tokony hataonareo mivady a. Ie, ie. Mba hahazoanareo zazalahy. Ah. Eny e, hanovany azy roa lahy moa raha ny marina kokoa e. Ah, dia inona izany le zavatra ho tanterahanay Ramasy a? Ah, ka izao e, izao a. Ie, hein, hoe ahoana ka? Mandritra ny fotoana hitondrana vohoka io zaza ao an-kibo io a. Hein. Dia mifady kisoa aloha nareo. Mifady kisoa a? Ie. Hein. Faharoa an. Hein. Tsy mahazo miara-pandriana ihany koa aloha nareo mivady. Zany ve? Mahay tsara an. Heno an. Maheno an. Ary Eh, fahatelo an. manaraka. Dia mila arahana tsakany sy andavany ireto zavatra omeko anareo ireto. Hein. Ty an. Ty. Ty an atao anaty rano isasana. Ho anao izany ty ramatoa an. Ie, ie. Dia misotro kely ihany koa. Aha. Atao impito tsy tapaka izany manomboka androany an. Impito? Eh. Zay izany ramatoa, zay hono. Ty indray an. Ty iray ty indray jereo tsara e. Heno an. Ty indray an iarahanareo mivady mampiasa. Isafoana impito ihany koa ty. Isa-maraina. Isa-maraina no anaovana an'izay an. Dia atao avy eny an-doha an, midina mankeny amin'ny tongotra. Raha vitanareo soamantsara avokoa izany an, Dia hahazo zazalahy nareo mivady araka izay irinareo. Eny e, tsy maintsy vita izany ko. Eny e, fa tena misaotra betsaka ry Ingahy Ramasy amin'ny fikarakarana anay ohatr'izao a. Ohatr'inona moa izany ilay vola tokony omena anao e a? Andraso ary, andraso aloha. Eo amin'ilay vola izao tsika. Ny vola tokony omenareo ny masina dia 70 an ariary io an. 8970 tsy mihodina. 8970 ariary tsy mihodina. Tsy mihodina, izay Ay, mety tsara. Andraso. Ireto ary ny volanao. Satria tsy hisy madinika fa dia efa tazominanao daholo ireo e. Ah, izay efa nanome tokoa Zao izany. a. Ie. Rehefa teraka zazalahy soamatsara ramatoa vadiko dia ho avy aho hanatitra fanomezana ho anao. Tena vokatry ny hafaliam-poko Ramasy a. Zay mihitsy. Zay. Ah. Eny ary e. Dia atelo izany ho fisaorana ny masina mpanao soa a! Eny hoa! Aa, dia mahazo mandeha amin'izay nareo. Hay mandeha izay? Ampirimo tsara ireny zavatra nomeko anareo ireny a! Eh, sy aza manahy ianao Ramasy a! Eh ka hangata-dalana ary izay dia Ah, eny ary. amin'ny manaraka indray Ramasy a! Dia velomy nareo mivady fa mbola maika handray olon-kafa indray aho io ko! Eko milahatra be ry zareo ko! Eny e. Ie, veloma ary e, veloma Mandra-pihaona e. ianao. Eh, veloma ary. Ah! Toa tsy mampino ahy ity zavatra ity a! Niverina avy nanao echo aho taorianan'ny nandehananay tany amin'ilay rangahy mpahay zavatra iny fa dia vadika lahy indray ilay zaza tao an-kiboko. Ankona tanteraka mihitsy aho. Saika tsy nino ny zavatra hitany ilay mpanao echo. Tsy. Mitombina hono izao. Nefa dia tena lahy tokoa ny hitany an! Asa izay ho hafalian-dRamiandra vadiko raha mahalala an'izao vaovao mahafinaritra izao izy. Hitoto hitsinjaka angamba izy raha mahafantatra ny vaovao omeko azy. Oh oh! Mba fantatrao moa hoe avy taiza izaho androany? Eh oh! Enao anie izany resahako izany e! Toa variana be e! Fa misy inona ry Norovola a? Mba fantatrao ve hoa fa taiza io? Fa taiza moa ianao fa nga tsy niantsena e a? Aa, tsy izany. Aa, dia tsy haiko izany ko. Aa, maninona koa nefa raha tonga dia lazaina sy tsorina fa eo ianao no. Mba lazao moa re Ramiandry a! Hilaza vaovao tsara be aminao ange za e! Tsara be? Ohatry? Ie. Nahazo vola be tany nga sa? Zay indray ianao sy ny fitiavam-bolanao. Fa inona ka? Lazao e! Afa-po aho ka tsy hitako intsony. Tena afa-po aho. Tsy zava-dehibe aminao akory. Avy namerina echo aho io. Dia? Dia efa hainao ny tohiny e! Dia naninona e? Mbola hilaza vaovao ratsy amiko indray izany ianao io? Efa hoe vaovao tsara ho ako ianao koa izany. Lahy le zaza sa mbola vavy be ihany koa ka an? Shii! Efa hita fa lahy mbola. Mba zay moa ka mba vaovao tsara ko. Tsy efa miteny aho moa fa tsy hamitaka antsika izany raha zay ramasy iny. Marina e? Eny e! Isaorana izy aloha e! Tena isaorana. Fa na inona anefa vokatra azo eo an, dia tiako foana ny zanako, aoka izay ho fantatrao. Fa tiako kokoa ny lahy satria efa manana vavy maro be ato an-trano. Zay dia mifalia fa tonga amin'ny tanjonao ianao raha miandry an! Hifaly tokoa moa izany ry Norovola a! Tena mila anaovana fety kely izany, izay mihitsiny. Tsy aleo aloha andrasana teraka mihitsy izy e! Aza misioka aloha raha mbola tsy tafavoaky ny ala a! Arahabaina ianao ry vady fa teraka soamatsara a! Tena lahy kely ny zanatsika, tena faly ange ry Norovola a! Zany e! Ee! Tsara kosa ko. Eny oa. Misaotra betsaka e. Fa henjana ilay namoaka azy ka. Nila hifaratra amin'ny aiko mihitsy. Ah, ohatr'izany daholo anie ny miteraka ry Norovola e. Somary mafimafy kely. Fa hono aloha e. Iza izany no atao anarany fa efa miandry an'izay mantsy nge rasaziba mpiteraka e. A? Ah, tsy haiko ka. Fa angaha dia mbola tsy nahita anarana azo nomena ny zaza fontsy ianao e? Efa misy neritreretiko tao an-tsaina ihany aloha fa tsy haiko ange raha mety aminao e. Iza ka? Fa anjaranao ny mamorona ny anarany fa tsy manana hery hanaovana an'izany intsony ny aiko ka. Ah, zao a! Nantenaina Franco no anarana tiako hampitondraiko ny anaran'i Lery e. Nantenaina Franco? Eny oa. Hay kosa, mety izany e. Zay tianao. Dia Nantenaina sa Franco ny anarana fiantsoantsika azy ka? Ah, mety daholo izay manavanana antsika e. Ka andeha hanatitra an'ity anarany teo amin'ny rasazy aloha aho. Dia maka aina tsara aloha ianao. Eny re a! Aiza daholo aloha ry zareo zokiny ireo e? Ah, mbola ho avy eo ry zareo ka. Mialona efa teo fa mbola andrako nividy crédit izy. Zay fa lasa aho e! Ah, dia tena lahy kely tokoa ilay zaza moa izany ko! Mahay zavatra marina ny Malagasy an! Tena miaiky ny fahaizany an! Mba marina moa.